Ahoana e? Ianao koa nefa dia hoe tsara be e! Andre kiko mitsy lehilahy itsy ki jereo anie ki ny jereo anie Andre kiko tsara kely e jereo anie kena fisotrony an'le rano tena le sandry kely mosamosa kely io efa mijery jerena finanany an'le voanjo ary anie ki a le nifiny miketoketoka kely anie mafisotra kely koa zao raha azoko efa ambony ambany mihitsy tena. Osy ary fiainana. Dona kipisa. Enjana be ty teo. Nisy sipa nahita anah tany an-dalana tonga dia nikapohanao zao ny fitombenako a. Dia avy eo mbola nisafosafoany aho oay oay. Efa nivadika mihitsy ny globe amin'izao. Iza nisy an'izany kay? Ty ny akanjo anaovanao? Ty ny akanjo nanaovako. Zao moa fitafy anaovanareo koa aiza ny safosafon'ny vehivavy, pataloha rovitra mampideradera fe, ny sandry atao hita tsara ohatran'izao, jereo ny tratra atao hita be ohatran'izao, mihanjakanjaka ohatran'ny inn, efa tenenina foana hoe manaova fitafy mendrika, sarisaromana tsara ny tratra sy rehetra, aiza ny safosafon'ny vehivavy? Bisous. Finaritra kosa ny fampiarahana androany ry piso e. Tsy mangatsiaka ve ialahy e? En forme, toujours en forme aky. Dia ahoana? Sipa aky jereo ndry e. Jereo e. Dans 4 minutes le métro antsika ry piso andao. Efa dans 4 minutes le métro fa taraiky be nge tsika. Za nga miteny hoe jereo. Efa niteny anao nge hoe le métro. Za nga miteny hoe jereo. Ny tena zany hoe misy vody tsara kely io dia mijery tokoa ianao. Eo nge anao miteny hoe jereo dia rehefa mijery dia Ka maninona dia za nga miteny hoe tsy maintsy jerena izany. Kozy ianao ve jereo za tompoko. Ary jereo mbola mangata-maso ihany fa jereo na izaho rehefa tsara kely ihany. Tsy kaiza. Jereo dia mbola. Tsy azoko, tsy azoko mihitsy zany le problème. Tsy haiko ange ho an'ny nametaka an'le bougie e. Le alternateur ange ho tsy mandeha fa c'est comment. Hono hoa Monsieur Donné e, inona tsara moa izany no tena nahatonga ny izao enao niara-niherisetra tamin'ny vadinao izao? Nasain'i madamako nanolo bougie ny fiara dia tsy voasoloko ilay izy. Tsy haiko izany efa voakitika ko segment ka hatramin'ny alternateur efa ravaiko dia tsy vao tsy vita ilay fiara. Nefa moa izany ny lehilahy lehilahy mahay mekanika lavitry ny herisetra. Diso e! Diso aho fatina segment. Izay ilay izy. Manamboatra segment.